voamarina sy voapirofo ary fa fanapozinana ilay tranga niseho teo amin'ny efitrano fandraisana lanonana teny Ambomalaza. Ireo singa nampiasaina nalaina tamin'ireo sakafo izay nogiazana sy ny singa nalaina tamin'ireo marary no nanomarina izany. Mahiry vaika ny poizina natao tamin'ireo sakafo ireo ka nitarika fahafatesan'ireo olona rehetra izay nasaina tsy nitsahatra niakatra tamin'ny ity androany ity moa nireo izay namony ainy. Niampy hafa indray mantsy ireo izay maty tamin'ity androany ity vokatra izay hoe sakafo voapozina izay. Fanadihadiana. Nivoaka ny ampahan'ny fanadihadiana momba n'ilay vonona namoizalain'olona nitranga ny farany herinandro teo teny Ambomalaza. Natao ny fitsirihana tao amin'ny laboratoara momba n'ireo sakafo sy ny akora izay nampiasaina ka miteraka ny ayay mba ahafantarana na sakafo simba na landady no nampiasaina tamin'ny fotoana io. Tsy maintsy niroso tamin'ny fanadihadiana toksikôlôjika mantsy ny teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana tamin'ny alalan'ny sampandrarà misahana ny fanaraha-maso ny fiarovana ara-pahasalamana sy ny kalitaon'ny sakafo ACSSQDA etsy tsara lalàna. Fantatra tao anatin'izany araka ny tatitry ny fanadihadiana toksikôlôjika fa fanafody mampidi-doza sy mahery vaika no hita tamin'ireo singa nalaina tamin'ny ampahan'ireo sakafo izay nanaovana fanadihadiana miampy ny singa nalaina tamin'ireo marary nampihinanana voalavo ireo. Voalavo miisa 5 izay milanja 20 grama no nampiasaina nanaovana ny fanadihadiana toksikôlôjika nahitana ny soritra aretina tamin'ity raharaha ity. Mihetsika tampoka, mandoa ary miamalemy izay niteraka ny fahafatesana. 5 sekondra monja dia maty ny iray tamin'ireo voalavo nanaovana ny fanadihadiana. Mbola mitohy ny fanadihadiana amin'izao fotoana izao, ahitana ny marina rehetra sy ny tompon'antoka tamin'izany. Voasakajy ho eloka bevava ny fanapoziana naraka ny lalàna eto amintsika. Raha volontaire dia eloka bevava goavana izany ary mety ampitahaina amin'ny fikasana amon'olona na von'olona mihitsy raha maty ilay niarambona. Raha tsy na kosa tsy natao anapozinana fa fahatsoany ny mpamaty sakafo dia eloka bevava ihany koa saingy ambany kokoa misy azy. Famikadrana mandra-pahafaty na asa an-terivozina maharitra raha hita fa nahy na volontaire sy nahafaty olona ilay fanapozinana. Araka izany moa dia voakasika fa mitombo hatrany isan'ireo izay namony ainy, isan'ireo namony ainy nandritra ny fety mantsiny ny rem-pianakaviana iray izay tompon'ilay espace teny Ambomalaza sampanana azo ny Mersikasina nanandrana tamin'ireo sakafo nandritra ny fety iny ity rem-pianakaviana ity izay no nampaharary azy ary niteraka ny fahafatesany. Etsy ankilan'izay rehetrarehetra izay moa ho an'ity espace ity dia misafidy izany ireo fifanarahana izay ampiasa manokana ity espace ity voatery no hoanana avokoa izany taorinan'ity loza ny seho ity. Araka izao fanadihadiana rahana amin'ny mila indray natany anazy izao. Favoazana marososina no amenjady amin'ny fianakaviana tompony espace eto Ambomalaza sapanana miazo any Merikasina ity izay nanaovana iny fety tamin'ny aliny sabotsy lasa teo iny. Isan'ny namony ainy tao anatin'izany ihany koa mantsy ny rem-pianakaviana iray 70 taona vadin'ny tompony ity toeram-pilanonana ity. Isana sainy ilay tompony fety tamin'ny fotoana io ny anada sy cousin n'ilay rem-pianakaviana. Rehefa nandeha ny fety dia nisy savorivory tamin'ny iray ora sy sasa maraina ka nidina ilay rem-pianakaviana. Tamin'izay no nandeha ny fifankafatarana teo amin'ny telotota dia ilay rem-pianakaviana sy ireo anadahany ary ny tompopety. Nasainy ny tompopety hihinana tamin'ny sakafo ilay rem-pianakaviana tompon'ny espace ka nitsaingo ka nanandrana. Isan'ny narary ihany koa no izany ny tenany ny alahady ka nentina teny amin'ny hôpitaly ka izao namony ainy izao. Ny momba ny fifanarahana teo amin'ny mpitantana ny espace sy ilay tompopety indray dia tsy nisy afa-tsy ny efitrano nanaovana ny fety, ny ampiseza sy latabatra miaraka amin'ny lamba ary ny fanaingona ny efitrano. Tsy tao anatiny ny sakafo. Ny sakafo izay ireo fianakaviana an'ilay tovavy tompony ny fety ihany no nikarakara izany ka nisy ny fiarakaretsaka nanatitra izany tety atoerana sy ny kodiaran-droa ihany koa nanatitra izany taty aoriana. Nandritra ny fety no nindrana fitaovana vitsy toy ny rapy karaoty
hôte sy sotro ireo mpikarakara amin'ny fety. Raha nambarany raim-pianakaviana tompony espace dia mbola ampahany 3 hetsy ariary tamin'ny ofan'ny toerana sy ny ofan'ny fitaovana ihany no avance nomeny ny tompon'ny fety azy ireo. Ankoatran'izay dia fifanarahana miisa 7 amin'ny fandraisana fety ato anatin'ny 3 volana ho avy no nofoanana ho iatrany io raim-pianakaviana io izay tokony natao teto amin'ity espace ity. Misy amin'ireo ny mariazy tokony ataony sabotsy ho avy izao izay efa nandoa vola feno. Naverina avokoa ny volan'ireo fifanarahana efa vita ireo. Ity toeram-pilanonana ity izay teo amin'ny heritaona teo izay no navadika ho salle de réception tahaka an'izao. Karaoke no teto teo aloha. Nakaton'ny ministera ny fizahantany Vontsimaika aloha ity espace ity ankehitriny. Mbola andrasan'ny fianakaviana eto antoerana hatramin'ny rampitso alarobia kosa, fotoana izay anaovana ny fandevenana ny fatin'ilay renim-pianakaviana namoy ny ainy.